Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny alakamisy 30 janoary 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 31 janoary 2025 amin'ny 6 ora maraina. Tombanana ho mafy hatrany ny rivotra any amin'ny morontsiraka atsimo andrefan'ny Nosy noho ny fisian'ilay rivodoza Elvis, ka tombanana hananika hatrany amin'ny 55 kilaometatra isan'ora ho an'ny morontsiraka atsimo andrefana anio alarobia 29 janoary hatramin'ny rahampitso alakamisy 30 janoary 2025 maraina. Mahazo fampitandremana miloko mena araka izany ireo morontsiraka voakasika. Eo ihany koa ny mahakasika ny alin-drano izay tombanana hitoetra hatrany any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana sy atsimon'ny Nosy noho ny fisian'ilay rivodoza Elvis ao atsimo andrefan'ny Nosy. Hahery ny ranomasina, vinavinaina ho 3 hatramin'ny 4 metatra ny haavon'ny onja ho an'ny morontsiraka atsimo andrefana sy Androy ary Anosy. Izany dia hiseho anio alarobia 29 janoary hatramin'ny alakamisy 30 janoary 2025 maraina. Hihatra araka izany ny fampitandremana miloko mena ho an'ireo morontsiraka voakasika. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Any morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Ankotsy. Isorana tandrifin-drahona indraindray. Avy andrefana ny rivotra any avaratr'i Sambava ka 18 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hiovaova kosa izany ny any an-kafa ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Hadino mpanonja nanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Manoro. Hanorina tandrifin-drahona vitsy indraindray. Avy avaratra ny rivotra ka 28 hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Hadino mpanonja nanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Manoratra ny taolanaro. Hanorana amin'ny ankapobeny. Ho avy avaratra ny rivotra ka 28 hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. An'Ojabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,5 metatra. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Fonomena. Hanorana matevina indraindray. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka 28 hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Ho avy avaratra na avaratra andrefana kosa izany any amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 37 hatramin'ny 45 kilaometatra isan'ora. An'Ojabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Hanorana mety harai-kotroka. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 37 hatramin'ny 45 kilaometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2,5 hatramin'ny 3 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Filanandro. Anoram-baratra, ho avy avaratra ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. An'Ojabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 metatra hatratra 2 metatra any atsimo Morondava. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Hanorina tandrifindrahona vitsy indraindray. Ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Hadino mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Hanorana tandrifindrahona vitsy indraindray. Avy andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Hadino mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra.